Atolotry Nirimage ho anao. Tonakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Nouveau! Découvrez l'univers du très haut débit avec la fibre Family Betelma. La fibre à prix léger chez vous à seulement 149 000 arrières par mois, jusqu'à 300 gigas de data inclus. Études, travail, divertissement en toute sérénité. Testez votre éligibilité en Telma Shop et abonnez-vous. Azafady. Oh, io révérend. Misy vorona. Zay aho aza. Asiana eo oiseau. Aleo avy any eo vidy oiseau zany, eo oiseau zany. Aleo lany nofony. De tavy be reo. Tsisy mahazo raha ko. Manina le taina martin. Zay na jerena io izy. Araka le mitera le tafo. Ay atao io tasa be raha misy rivodoza. Azo ao rivodoza ao ya. Wow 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 midoza be rivodoza ao. Miainga le tafo lahy zany. Lasa miainga tafo lahy. Ah tsy izany le izy ka. Fa ina izy? Hitanao nampilalao ankizy aho zany. Zay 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 ty. Aza alefa makeny izy ny ankizy azonao. Ny ankizy aza alefa any any. Ny ankizy aty ambany ny ankizy azonao. Azonao. Aninona any moa izy e? Aninona any izy? Ah. Azonao. De le izy a tsy zany le tiako hazavaina aminao fa mandinika hoe avo ihany kay io sofa io a. Teo avo io sofa a. Zao zao misy eo amin'ny 6 metatra eo. 6 metatra eo na 7 metatra eo. Teo aho no nisaoty. Saoty aho. Tsambikina. Tsambikina aho dia nitondra fiarorana. Fiarorana. Sodo dom dom. Gaga daholo ny ankizy. Mahafinaritra. Fa Fiarorana. Dia avy eo averina fanindroany dia nitehaka daholo indray ny ankizy teto. Mioraka. Dadatoa! Dadatoa! Miaraka amin'ny fiarorana. Fiarorana eish. Fiarorana aho tonga dia masaka avy any miaraka amin'ny fiarorana. Tsy ya fiarorana. Hay tonga dia ataoko zany fiarorana. Ah. Tena gaga izy. Tena gaga be izy. Gaga be izy. Azafady e. Izy misy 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 izy an. Misy tsirony, tsirony. Anaty fotoana fohy. Moa izy. Fa afaka ianao nanao baolina niaraka amin'ny zalahy sa ahoana? Ah, tsy manao baolina aho. Tsy manao baolina. Tsy manao baolina aho. Fa naninona na voan-tongotra io? Tsy aza tsy manao baolina aho. Aza manao baolina zalahy, boy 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 kely io, mbola boy kely loatra io. Fa le izy ela voan izy an, ty zany de dia ela ty. Amle culbute. What? Zay aloha tsy azo gaziana mihitsy io, tsy azo gaziana io. Fa ahoana io? Fa ahoana? Io io rehefa matory zany de avela eo ty rehefa matory azy io zany. Fa naninona zany lah raha tsy nanao baolina? Naninona? Tsabikina teo amle. Tary amin'ny tafontrano ve? Teo tafontrano aho tsabikina, miaraka amin'ny an'ora. Miaraka amin'ny arora lah, inona no namparatra an'lah ohatr'izao a? Fa inona le arora ma le amaizinao? Hitan'lah le elo be ambadiky ny trano iny e, iny no nalaiko de iny no nitsambikanako teo. Fa nen'lah inona? Ragla. Tonga de de adinoko zany le ragla tonga de tsabikina zany le ragla. Kitoda! Kitoda tonga malade be daholo io. Le imperméable. Inona? Raglan aho. Raglan ve dia ety e? Raha fiarorana aho. Ianao nga nalaza hoe elo be le izy. Ianao nga hoe fiarorana. Ka ianao mokamoka be ohatry ny inona vao naina fiarorana. Hay fiarorana, fiarorana tonga dia lasa tsisy hanazavako mihitsy. Aiza ny tsy hanao raglan nentina amin'izao teo tena bandy. Za io malala hoe fiarorana tonga dia mitsabikina miaraka amin'ny fiarorana. Zay izy zay. Fa manana mba mazava tsara mihitsy hoe elo. Zay izy. Ah! Hey, fiarorana, fiarorana. Maizina be izany Marco a! Boum! Mangina be izany Marco a! Boum! Misy resaka ataoko aminao monsieur le commissaire. Lao baty hein! Resaka ho inona moa zay e? Fa nga tena hoe tsisy mozika mihitsy baina? Boum! Vaovao! Balika Boom! Fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro, misy jiro entanana, efa miaraka amin'ny radio sy MP3 ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 600 ariary monja isan'andro mandra-pahaveninao ny vidiny manontolo. Baliaka, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, torak'e, natolotr'i Nirimage.